Nampidirina hopitaly androany maraina Papa Fransoa taorian'ny fandraisany olona ao amin'ny hopitaly iray ao Roma izy no manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo no tratrin'ny tsy fahasalamana ity filohan'ny Eglizy Katolika maneran-tany ity, voan'ny bronchite mantsisika tarika fasiarana na rapisefona ho azy izany aretina izany. Tsy afaka namaky hatramin'ny farany ireo fampianarana katesisy toriteny fanaony izy. Tamin'ny alahady ohatra dia nomeny olo-kafa ny famakinany toriteny nandritra ny lamesa izay natao teo amin'ny kianjan'i Masindapiera. Tamin'ny alarobia dia tsy afaka namaky katesisy nandritra ny fihaonana fanao isan-kerinandro izy noho izay fahasairanany ara-pisefona izay. Tonga dia niazo avy hatrany any Addis-Abeba ny Ethiopia ny filoha Andry Rajoelina rehefa avy nanatrika ny fihaonana tampony maneran-tany ho an'ny gouvernemanta tany Dubai raha ny voalaza ny mpandritra ny raharaha iraisam-pirenena sy mpitondra teny ny filohan'ny repoblika. Isan'ireo handray anjara amin'ny Febroary raha mpitaona fa 7 ho andry filoham-panjakana mpikambana ao anatin'ny vondrana afrikanina izay ataony sabotsy sy alahady izao ny filoha Andry Rajoelina. Tafiditra anatin'ny tety andro an'ity Febroary ity ny fifidianana izay filohany hitantanany komisiona ny vondrona afrikanina. Ny fitopolo isan-jaton'ireo asa fanamboarana ireo forages de proximité eto ANTANANARIVO renivohitra izay atao eny an-dranona oatra mbotro manjaka andrano mena na ny sany aram-bomanam-bola dia efa andalam-pamaranana hoy ny ministera ny rano. Nisy moa ny fidinana tampoka izay nataony ministra lalaina Andriana Milesony alarobia nanara-maso ny fandrosoan'ny asa. Raha ny fanamarihana nataony ministera dia tampoka ny fidinan'ny ministra tamin'ireo toerana ireo ka nandritra izany no nahitana fa misy ireo orinasa izay tsy manantanteraka araka ny tokony ho izy amin'ny fotoanan'ny fanarana ny asa nakinina taminy ary tsy maintsy andraisana fepetra entitra izy ireo. Ireo FOTODRAFITRASA ireto moa dia tafiditra ao anatin'ny asa foezaka ho fampitomboana ny famatsiana rano fisotro madio eto Antananarivo. Zava-dehibe ho an'ny vehivavy malagasy mpandrahara ny fandraisana fihaonan'ny ny comité mondial des femmes chef d'entreprise mondiale izay atao eto Madagasikara ny 7 ka hatramin'ny 17 ny volana avrily ho ifanjara zagaboana filohan'ny vondra ny vehivavy mpandrahara malagasy. Fotoana entina ampisehoana fa betsaka ny tombontsoa azo amin'ny fampiasam-bola eto Madagasikara raha ny nambarany. Mandritra io fotoana io dia ifanakalo hevitra ho an'ny fampandrosoana ny fandraharana sy ny TOEKARENA ireo mpisehatra samihafa. Ifampisara ihany koa ireo paikady mpampandrosoana ny TOEKARENA mandritra io fotoana io ireo vehivavy mpandrahara misy 10% avy amin'ny firenena maro. Isy ny lohahevitra ifanakaloza-kevitra sy ifampisarana traikefa ary ny fampiroboroboana ny fiara-miasa eo amin'ireo mpisehatra. Nanambara ny komina Antananarivo renivohitra fa isy fikorontanana ny fampiasana lalana eto Antananarivo sy manodidina amin'ny alahady izao ho tapaka ny lalana ho an'ny fifamoivoizan'ny fiara manomboka eo amin'ny lalana mihodina eo an-drambehivava sy ny lalana mihodina etsy Masahitsy Akorondrano. Anomboka amin'ny 7 maraina izany ka aharitra hatramin'ny 4 misy moa ny fiazakazana bisikileta izay andalo eo Masay mahatonga izao fahatapahana izao.